Ry havana malala, am-pifaliana, amin'ny tarehy miramirana zontsika mihaona toy izao indray, mahare ny hafatry ny Tenin'Andriamanitra izay omeny antsika mofon'aina amin'ity anio ity. Azonao mandinika ny tenanao koa, azonao mihaino tsara izany Tenin'Andriamanitra izany ka hanamasinanao ny tenanao amin'ny fanompoana ny Tompo. Ho aminareo izay olona voantso, malala ao amin'Andriamanitra Ray sy voatahiry ho an'i Jesoa Kristy, ampitomboina ho anareo anie ny famindram-po sy ny fiadanana ary ny fitiavana. Amen. Alarobia 21 Aogositra 2024, ibanjinantsika ny lohateny manao hoe Manamasina ny tenany ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza eny amin'ny voninahitra an'Andriamanitra isika. Faly aho raha hoy izy ireo tamiko, Andeha isika ho any an-tranon'i Jehovah. Ny tongotray efa mijoro ao anatin'ny vavahadinao, ry Jerosalema ô! Dia ianao, ry Jerosalema, izay efa vita tahaka ny tanàna efa voalamina tsara. Ary niakaran'ny firenena, dia ny firenen'i Jehovah. Lalàna amin'ny Israely izany, mba hisaotra ny anaran'i Jehovah, fa any no misy seza fitsarana mipetraka, dia ny seza fiandrianan'ny mpianakavin'i Davida. Mangataha fiadanana ho an'i Jerosalema, ambinina anie izay tia anao, fiadanana eo anatin'ny mandanao, fanambinana eo an-dapanao, noho ny rahalahiko sy ny namako nanaovako hoe fiadanana eo anatinao, noho ny tranon'i Jehovah Andriamanitsika, dia hitady izay hahatsara anao aho. Amen. Haleloia, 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 Haleloia. F'Andriamanitra no manjaka. Haleloia, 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 Haleloia. F'Andriamanitra no manjaka. Haleloia, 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 Haleloia. Haleloia, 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 Haleloia. F'Andriamanitra no manjaka. Haleloia, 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 Haleloia. F'Andriamanitra no manjaka. Haleloia. Izy no hanjaka doria. Ka Izy no hanjaka doria. Ka Izy, Izy no hanjaka doria. Hanjaka doria. Hanjaka, hanjaka doria. Hanjaka doria. Aleloia, aleloia. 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 Mpanjaka sy Tomponay. Izy no, izy no, izy no, izy no. Hivavaka isika. Ry Andriamanitra Rainay Izay any an-danitra ô, Andriamanitra Tsitoha, Andriamanitra mpanoro hevitra Ianao ka manomana anay satria mahay sy mahalala ny zavatra rehetra. Midera Anao ary izay Tompo noho izany, mankalaza Anao ary mamehy voninahitra sy anaranao masina noho izany fitiavanao anay izany. Mahatsiaro ny tenanay koa nefa izahay fa tsy tanteraka, Tompo ô, ny fahamasinanao dia mampiaiky anay manoloana ny fahotanay ka dia mifona aminao izahay, manatona am-panetren-tena, mamindrafo anay ary mamelà ny helokay noho ny avotra nentin'i Jesoa anay teo amin'ny hazo fijaliana. Tompo ô, hamaky sy haino mofon'aina izahay, dia tarihan'ny Fananao Masina mba hamantaranay ny sitraponao. Aoka hitombo ny finoanay ilay Jesoa Kristy ilay Masina, ka hanamasinanay ny tenanay koa. Amin'ny anaranao Jesoa Kristy Tompo sy Mpamonjy anay no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ry havana malala, ny hofonaina antsika amin'ity anio ity dia ho hitanao ao amin'ny bokin'i Isaia. Isaia toko faha-52 ny andininy faha-11 sy faha-12. Amin'ny anaran'i Jesoa manao hoe, Mialà, mialà ianareo, mivoaha, aza mikasika izay maloto, mivoaha avy eo aminy. Mahadiova, ianareo izay mitondra ny fanak'i Jehovah, fa tsy tampoka no ivoahanareo, ary tsy lositra no andehananareo, fa Jehovah nitarika anareo eo aloha, ary Andriamanitry ny Isiraely no vodilalanareo. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao mandrakariva ny fiadanan'i Jesoa Kristy, amin'ny alalan'ny teny izay omena sy zaraina ho anao koa. Ahaizanao mitondra ny tenanao amin'ny fahamasinana, raha izany no hevitra banjintsika. Novakiana tamintsika teo ary ny Isaia toko faha-52 andininy 11 sy 12, milaza ny hanafahana ny zanak'Israely sy ny fatorana. Ary notakiana tamin'izany ny fanamasinan-tena. Mialà, aza mikasika izay maloto. Aza mikasika izay maloto. Fantatsika fa ny hoe miala dia izao, maneho hetsika atao mihitsy, fa tsy tenitenenin'ny vava fotsiny akory. Izany hoe mila mihetsika mihitsy izay asaina miala, ka miala amin'ny toerana iray ary mandeha amin'ny toerana iray hafa. Hita eto ry havana, fa rehefa babo tamin'i Babylona ny olona ka nafahan'Andriamanitra ny sisa tavela tamin'ny babo, dia notenenina koa hoe, Mialà eto! Misy hevitra roa ry havana no ambaran'ny olona ka asainy ialana eto. Mialà amin'ny fahababoana tamin'i Babylona aloha, izany hoe nafahan'Andriamanitra tsy ho babo intsony ary mody any amin'ny taniny araka izay fanazavana teo ambony izany. Fa ankoatr'izany koa, tsy maintsy miala amin'ny fahalotoana sy ny fahotana ary ny faharatsiana rehetra misy sy nazatra ary ireo tany Babylona koa ny olona. Izay ambara amin'ny hoe mialà eto izany dia izao, sady milaza ny fialan'ny olona tsy ho babo intsony no mitaona azy ireo ihany koa hiala amin'ny fahotana sy ny fahalotoana izay namatotra tany amin'ny fahababoana. Ambaran'ny Soratra Masina ry havana fa tahaka izany koa ny Kristianina antsoina hiala amin'ny fahandevozan'i Satana sy ny amin'izay endri-pahotana rehetra misy manodidina azy sy mamatotra azy. Izao ry havana, ny fanamasinan-tena, madiova izay mitondra ny fanak'i Jehovah. Hita eto koa ry havana. Ambaran'ny mpahay Baiboly ry havana fa ny hoe fanaka eto dia ilay fitaovana maro samihafa nalain'ny Babylonianina tao amin'ny tempoly. Misy ireo ampahany azo nentina niverina, araka ny aseho eto, kanefa tsy entiketina fotsiny izany satria zava-masina. Noho izany, mila madio, izany hoe manamasina ny tenany izay mitondra izany fanaky ny Jehovah izany. Saino izany ry havana. Dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay mampafantatra ny amin'ny fanamasinan-tena, dia ny fialana tsy hikasika izay maloto, fa midiova kosa izay mitondra ny fanak'i Jehovah. Mivavaka aminao ary izahay hametraka izao asa fitoriana filazantsara ny fitiavanao anay izao sy ny hazakazaka masina tanterahan'ny Fiangonana, ka hitahianao ireo tompon'andraikitra rehetra ao amin'ny Fiangonan'i Jesoa Kristy eto Madagasikara, manomboka hatrany amin'ny filohan'ny fjkm, ireo mpiara-miasa, ireo mpiasa matihanina, ireo ao ampiandraikitra foibe, ireo any amin'ny synodam-paritany, miaraka amin'ireo président sodal, ny isam-pitandremana misy ireo mpitandrina, mpitory ny filazantsara, ireo evanjelistra, no ambany fitahianao, ary ireo vahoaka rehetra, ianao no homba sy hitahy, hanome hery, tanjaka, fahasalamana, fahaiza-mijoro ho vavolombelona, fiarovana, hoenti-manateraka ireo vinan'ny fiangonana, hay hifampitsinjo, hay hifandefitra, hay hifanohana, hay hifanampy mba hiseho ny voninahitrao ary indrindra hifankatia. Jesoa, mivavaka aminao izahay. Mimetraka ny fiainanay rehetra eo am-pelatananao. Ary dia mametraka ireo marary indrindra koa. Sitrano Tompo ireo marary fa Ianao no mpitsabo mahay indrindra. Hanatsotra ny tananao Ianao hiasa amin'ireny marary ireny ka hanana fanantenana. Hanampianao koa ny tolo-tsaina hendry ho an'ireo mpitsabo izay manateraka ny fitsaboany, ny amin'ny fanafody hohaniny. Ary mivavaka aminao izay mametraka ireo azom-pahoriana koa ampinoninao, ampaherezinao avy amin'ilay teninao ilay mampahery azy hahafahany mijoro noho ny finoana efa ananany. Tohano Tompo ireo marefo, ireo sahirana, ireo zokiolona eo ambany fitahianao koa. Tahio ny fihazakazahanay, ny asa aman-draharaha, ny fianarana, ny tokantrano, izay rehetra atao mba hiseho ny voninahitrao eo ambany fanambinanao. Dia ny vavakay dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay efa nampiandrainy koa ny hivavaka manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Aza manahy na inona na inona, fa aoka ny fihavana sy ny fona mbamin'ny fisaorana no entinareo manambara fangatahanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra, ary ny fiadanan'Andriamanitra mihoatry ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo amin'i Kristy Jesoa. Amen. Dia an'Andriamanitra irery ihany anie ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.